Trany araba tomboky lasy tomgovavy tonga soa indray ianao tanatin'izao fampahalalam-baovao izao. Ampanajana sy ampitiavana no manasako anao naraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Eo amin'ny pejy ny finoana avy hatrany manatanteraka zaika ao Antsirabe ireo tanora vokovoko manga VLM sy ireo kristianina tanora loteranina malagasy ao anatin'ny sinôda-partany avaratry manina ny SPAM. Ny alady izao no famaranana ity hetsika ity ka tonga nitsidika azy ireo ny filoha marika Ravalomanantenantoerana Germaine Menjanary, Mathieu Princy mbola havatsara. Ambom-pionareo tanora kristianina loteranina teto Andranomanelatra Antsirabe nandritra herinandro ity. Noho ny fanasana manokana nataon'ny SPAM azy dia tonga niona tamin'ireo tanora ny filoha marika Ravalomanana omaly no tarihan'ny pastora. Nilaza nefa ny zandary iraky ny gouvernoura nivakina karitra fa tsy mahazo mandray fitenenana mandrindra ity zaika ny tanora loteranina ity ny filoha marika Ravalomanana. Nosakanan'izy ireo hatramin'ny farany izany ka mampametra-panontaniana hoe hatramin'ny programa mpiangonana dia hitsabany zandary sy ny gouvernoura. Zavatra atao zalava tsy mety zany. Tsy mety zany. Eto aza ataonareo ohatran'io zay. Aza ataonareo ohatran'io fa tsy mety zany. Iangona ve hivavaka zay ataonareo ohatran'io tsy mety raka zany. Nafaly ireo mpizaika ny fahatongavan'ny filoha Ravalomanana teto. Tsy azo nosakanana ny fakana sary sy ny selfie na dia efa maizina aza ny andro. Eo amin'izay vaovao ny finoana izay andry mariana amin'ity taona ity ny 520 taona ny orena ny fiangonana FJKM fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara. Maro ny hetsika anamariana izany atao ny fisokafan'ny fiangonana rehetra eran'izao tontolo izao ny andro ny 20 Aogositra. Isy ihany koa ny fananganana tsangam-bato maro anamariana ity jobily ity. Nisy ny fampahafantarana ny fankalazana andro antetsy amin'ny foibeny FJKM Antaninarenina. Jessica Miray, Andry Rakotomalala. Ny 20 Aogositra 2025 no niorina ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara na FJKM ary tany Toamasina no nanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny fijoroany. Izany hoe fiandimy 50 taona amin'ny ity taona 2024 ity. Misy andraka maneran-tany FJKM, misy ny any Europa, Amerika Avaratra sy ny La Réunion ohatra. Ho fanamariana ity tsingeritaona ity indrindra, isokatra avokoa ny fiangonana maneran-tany ny zoma 20 Aogositra izao. Ka izay tsy afaka isokatra amin'ny fotoana io dia afaka hemotra ny alahady 20 Aogositra. Ary mariky ny fiombonana dia manana fandarana iombonana zay efa naparitaka any amin'ireny FJKM ireny ka na iza fiangonana mitondra ny anarana hoe fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara dia isokatra avokoa izy amin'eo. Ary ankoatran'izay dia netanina ny fiangonana rehetra mba nao hetsika tafiditra ao anatin'ilay hoe azakazaka masina eto anivon'ny FJKM, izany hoe na mikazakaja ny tontolo iainana, ny fanatanjahantena, ny fiainam-pianakaviana, mety fitoriana amin'ny filazantsara, fanadiovana ny tanàna, fa ilainy zany satria monina ty anaty fiarahamonina ny FJKM mariavako. Tsy aivina fa fitambaran'ny misiona telo tonta no mitambatra ka nantsoina hoe FJKM. Eo ny LMS, London Missionary Society, ny MPF ary ny FFMA. Tsangam-bato vinan'ny fiangonana amin'ny alalan'ny komity, ny fanatsarana ny radio fahazavana ary ny fananganana ny fahitalavitra. Hoajantsika hatreo ny vaovaon'ny finoana fa hivatsika ny lafim-baovao politika kosa indray. Tsy havita iantoka ny filaminana ao aloha mandritra ary aorian'ny fifidianana ny Praiministra Tsay Christian sy ireo mpiara-miasa aminy Christian Taber. Tsy azo itokisana iantoka fifidianana madio sy mangarahara ekeny rehetra ihany koa izy raha ny faneho-kevitra ity mpanao politika ity. Taty vaovaon'ny Asinandria Malala sy Andry Rakotomalala. Tsy atokisana iantoka fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra ny Praiministra Tsay Christian sy ireo mpiara-miasa aminy hoy ny mpanao politika Christian Taber.
efa hita ny nataony tamin'ny fifidianana 2024 sy ireny tantarany kara-panondro osika sy kara-pifidianana niparitaka taoriny ny fifidianana ireny. Hitako misy le premier ministre fa tena mijitriky misy izy zany hoe alefa fifidianana alefa tsisy matahotra fifidianana eto fa fifidianana miendrika manao akory hitondra fitoniana ve amintsika le fifidianana. Donc amiko manokana feheziko izy ataoko bangy tokana tsy crédible hanatanteraka fifidianana ekeny rehetra mangarahara transparent io gouvernement io zay taritiny premier ministre Tsay Christian io aminay aty. Tsy falegnan'olo azy zany fa zavatra logique ary tsy za rery nitovy hevitra fa maro nitovy hevitra amin'izany ary tsy mipara politika rery fa même na ny vahoaka hifidy ary même na ny taux de participation io gouvernement io ndray tonga de latsaka ambany de ambany taux de participation ny olona. Raha tsaivina dia efa 5 taona izay no nipetrahany Tsay Christian teo amin'ny toerana amin'ny prime ministre lehibe ny gouvernement azy. Ny taona 2024 izy no napetraky Andry Rajoelina teo amin'ny toerana io ary tsy sahany esorina amin'ny toerana intsony mandraky tiany androany. Namaly ny Prime Ministre Tsay Christian androany mpanao politika Christian Taber manoloana ny fampitandremana nataony amin'ny tsy fanekeny ny fanakorontanana mialohan'ny ny fifidianana. Ny mpanohitra mihitsy aza no tokony hampitandrina ny mpitondra amin'ny fikasana Angalabato ka sainy ny mpitondra atao ho ity mpanao politika ity. Fanampanazavana. Tsy tsara toerana na ampitandrina amin'ny fikasana anankirotana mialohan'ny fifidianana inga Prime Ministre Tsay Christian ho ny mpanao politika Christian Taber. Tokony mpanohitra aza no mampitandrina azy tsy Angalabato hoy ity mpanao politika ity. Izy no mampitandremina zahay tokony mampitandrina zareo mampitandrina Angalabato mampitandrina za sy resaka double nationalité wa alatsao zy rasa mampitandrina zavatra ratsy efa préparevanareo amin'ny administration agny amin'ny chef district sy ny tarin'ireo ianao misy andriamato premier ministre no mampitandremina io za Christian Taber misadressé aminao anao mo Tsay Christian za Christian Taber misadressé aminao hoe mampitandrina anao sy membre ny gouvernement zay agnanasa maloto amin'ny fifidianana ity sy fagnomagna ny fifidianana zay zany ho aminareo seni aza misalovake darine masy koa nareo la zao ny marina misy ve le vola mahisy tsara ve ny fitsipodalao fa aza hoe ampitahorin'le gouvernement nareo de mandainga miaraka aminy ho tompona andraikitra koa nareo seni. Miantso ireo manamboninahitra sy mpitandro filaminana tsy amela ireo mpanao politika hitsoka any ivelan'i Madagasikara aorian'ny ny fifidianana ihany koa ity mpanao politika ity. Fa niangatahako fosiny zany fa surtout am'ireo lehibe ny commandement ny atafika zay nitehaka tsy fidy nitery amin'ny iavoloha reo tsy misy mazy milefa zay mpanao politika na avaty amin'ny fanoherany fa surtout izy mpitondra sisy mazy mitsoka eto fa aotosika ohatra ny fanaovana anazy ary Guinée Bissau hitanareo ngamba ny Traoré agny mba mijoroanareo azonao ireo chef d'état africain am'izao reo mba sisy mazy mitsoka fa mba eto ihany zany asika miresaka satria mitsoka io de miverina io de io le problème ka aleo tsika zany reglevantsika agnatin'ny problème atsika fa mbola averiko hatreto sisy matahotra anareo hiatrika fifidianana eto. Raha tsaivina dia Prime Ministre efa nanaova ny solombavam-bahoaka maro anisa 500 fitsipaham-pitokisana Tsay Christian ary niditra antsehatra hatramin'ny filoham-pirenena nanapedy ireo solombavam-bahoaka mihitsy aza moa ity fitsipaham-pitokisana ity raha tsaivina ny tantara satria tsy fantatra mazava ny antony hiarovan'ny filoham-pirenena ity Prime Ministre teo amin'ny toerany efa 5 taona mahery ity. Ny ompana betsaka amin'ny fanomanana fifidianana ny fandarana miara-manonja androany. La ny andro manaratsy manetsika ny kandida ravalomanana ny mpitondra ankehitriny. Taratry ny tsy fahatokisantena ny mpitondra intsony izany raha nambara ny mpamakafaka politika. Etsy ankilany, mifangaro ny asa-panjakana, ny raraha ny antoko volomboasary ary ny seni mandidina izay fanomanana ny fifidianana izay. Ravirazafi Mahina sy Andry Rakotomalala. Mitondra antsonjay ato amin'ny kandida ravalomanana herinandro vitsy tokony hametrahany filofialana raha afaka mirotsaka ho kandida. Hatramin'ny pejy Facebook no karamaina olona avy any ivelany tsy hampandeha ny pejy ravalomanana ofisialy sy ny MBS. Mbola manana fahatokisantena ve ny mpitondra ankehitriny sa matahotra ny alohan'ny vahoaka. Asa ve fa matsapa ve le fitondram-panjakana fa sady tery lalana izy no tsy chance ho azy manoloana zavatra rehetra de mampiasa ny préfet sy ny chef district irana baikona hanazava ny politika général politika akabean'ny fanjakana hanazava ny activité ny asa ataon'ny fanjakana hanazava ny réalisation travaux ny fitondram-panjakana irana ihany koa mpikatroka TGV eny amin'ny départ eny amin'ny antony vary ray gontony amin'le hoe vatsitsiny sy ny sisa fa na izany na tsy zany mafy be amin'izao fotoana izao nitosika fanaratsiana amin'ny filomarika ravalomanana indrindra ny tambajotra sosialy de mamorona compte Facebook tsy fantako hoe fa 4 ny compte Facebook forony reto olona reto hatramin'ny piratage na compte
na ho an'ny filomarika ravalomana tratra mipiratazy na ho an'ny mbe sy tratran'izany isika nyany hoe tsy mipetrapetrapotsiny zany reto olo reto iada 90 jours tsy hatongavan'le tena latsabato no hitrangany zany rehetrarehetra izany tena ao anatina ina moa zany fahatahorana ao anatin'zany tsy fahatokisa-tena zany le fitondram-panjakana ary zavatra rehetra tsapany sitany dia tsy manome chance ho azy hiverina amin'ilay fitantarana ny firenena mandritra ny zotra-pifidianana rehetra no tokony homelo ny tsirairay avy tsy tongatonga ho azy fa efa kajikajy mitondra ny nanomezana fitaovana ireo lehibe ny distrika sy be ny tanàna mamofopofina alabato tamin'ny taona 2014 indray izany anisan'ny olana ngezabe hatramin'izay tamin'ny fifidianana rehetrarehetra nisy ny fitaomana ny voka-pifidianana ny tena anisan'ny olana ary ny alabato de eo amin'ny fitaomana ny voka-pifidianana any tena eo de omena tôbila le chef district de aka tsisy tôbila fa tsy no mitondra azy tadidy tsara fa zany nefa nisy taloha nisy député zay tata voka-pifidianana tsy nisy nanana sambo afa-tsy izy reny de tamin'ny sambo tonga de dingiry revoresy tsy mivoaka reto izy zany no mandeha de chef district nasainao mianao walaingamiara moto zany le voka-pifidianana waterina any district amle sbika be orina miaraka amle moto zany de ahoana ny fomba narahany vahoaka anazy de rehefa aveo entin'ny chef district amy 4 indray de zany de tena mila fifanitsana ndraikitra miaraka an'le tena ary eo nge olona reo ireo tendrena am'izao reo faniry ny akabiasa ny mpiasa-panjakana tsisy an'izany olona hoe mpiasa ny seni zany mpiasa-panjakany reo zay efa ampiasaina ampianarina teny zao zay ny teneniko hoe manao entraînement misy ry zareo na ny fahitako azy pejy ny fitaterana anatin'ny fotoanany fialan-tsasatra tanteraka isika amin'izao fotoana izao abetsaka no misafidy ny hiala ny renivohitra na izany azy alatsaka kokoa ny mpandeha tamin'ny taona ity mitany taondasa antony voalohany fahasahiranana fa eo ihany koa ny fiakarany sarandalana Jessica Miray andrirako to malala no mitatitra ny vaovao tompo-piantsonana maki hitetony taxi brosy miankandrefany ny antsinanana sy mianavaratra rehetra eny mifamezive tsy taky nisan'andro ny ololeto fialan-tsasatra raha teo ny andro saingy tsy toy ny isan-taona nefa vitsy kokoa ny mpandeha noho ny fialan-tsasatra isan-taona zara raha mahalefa fiara raha isan'andro ity coopérative mampitoena ny Tananarivo sy Mahajanga ity vitsy le mpandeha Majangaza le niakatra le fre de tsy de misy le olona pakamy Majangaza tamin'ity zany vitsy le mpandeha le antony aloha tsy de azoko fa zay no navoaka zareo tao amin'ny fanjakana tao hoe 60 le frais de zay no taterahana eto toy izany ihany koa ny miantsinanana miazo ny Toamasina sy Fianareva Atsinanana lasaka tsy toy ny isan-taona ny mpandeha zara raha mahafeno fiara efatra maka ny Toamasina raha roa kosa ny maka ny Fianareva Atsinanana maromaro ihany misy zany fa par rapport le taloha izy vitsy mihena io zany tsy fantatro mety hoe tsy fananana vola tsy fampimbovola ve sa hoe mety ny lalana koa ratsy ohatrohatr'izay le izy mana fantasako anazy raha Toamasina eo amin'ny telo na roa na telo zany na efatra farafabetsany ny Fianareva moa anakiroa telo le fiara koa somary tsy de maharaka amin'le be le sapatsapana andehanana anisan'ny mampitarena mitatitra kosa ny faharatsindalana sy ny tsy fandriampahalemana amin'ny lalam-pirenena raha lalana natao adiny 8 hatramin'izay na adiny 10 maka ny Mahajanga dia efa mihoatra adiny 4 mihitsy amin'izao tena tany vakansy isa-taona zany tena niena dia niena ny isan'ny mpandeha ina mety ho antony ny antony zany fiakaran'le frais voalohany indrindra nataondra ofisial tsy ratsy le izy fa sainga le tompona ndraikitra tsy mba fandinika tamin'ny mpamily fa tonga dia nanapa-kevitra ny lalana lohatrehetra zany tena tsisy fijerena ratsy le lalana angamba le ataoko angamba tsy vao tamin'ity taona ty le izy fa tena efa mataona maromaro ny fatiantoka zany resaka piesy arantsika malala fa miakatra daholo ny vidiny zavatra rehetrarehetra dia miakatra daholo zany dia le jura zany any anatin'le vidina piesa zany tena matsiaro zany zay fa mavesatra tena mavesatra zany vidina piesa mavesatra samy nahitana fiakarany avokoa ny sarandalana miazo ny toerana be mpandeha hatramin'ny 12 ny volana Jolay lasa teo raha 10,000 ariary izao ny niazo ny Mahajanga teo aloha niakatra ho 9,000 ariary amin'izao nahitana fiakarany toy izany ihany koa ny maka ny Toamasina
raha 3 alina ariary teo aloha dia niakatra 5 sy 3 alina ariary amin'izao. Ho fitsinjovana ny mpitatitra no mantony nampiakarana ny sarandalana. Sangiverina amin'ny sarany teo aloha kosa rehefa vita ny fiaran-tsasatra raha ny fanazavana. Manodidina izay vaovao izay ny sesesy ny lozam-pifamoivozana teto andrenivohitra andro maromaro izay. Anisan'ny trangan'izany matetika ary saika ho isan'andro netsy amin'ny lalam-baovao etsy tsara sotra. Antony maro ireo mponina manodidina no mahatonga iloza efa ho isan'andro etsy tsara sotra io. Asin'Andria Malala, Andrira Kotomalala. Inefatra isan-kerinandro farafahakeliny ny lozam-pifamoivozana amin'ny tranga etsy amin'ny lalana mampitohy antsara sotra sy Ivato hoy ireo mponina manodidina manamorona any lalan'iny. Tamin'ity herinandro ity, olona roa no namony ainy atao anatin'ny 4 andro monja ary 4 lozam-pifamoivozana ny tranga. Le fisotrosotrona zany matetika mahatonga zava-doza konko. Dia le sinina indrindra le sinina amin'ilay lalana koa no tena hitana hoe tokony betsaka zany ny sinina amin'ilay code de la route zany. Indrindra moa zany no tena hitako aloha dia tena tsy fitandremana izay zany no tena marina. Dia le sasany mitandrina, ny sasany nefa ny hita mihitsy fa tena tsy ohatrany hoe tsy mivaky loza zany zareo fa dia mandeha fotsiny. Mandeha mafy loatra ary zareo, ny sasany nefa ny le loza rehefa ho avy zay tena ao anatina 2 minitra. Eo ihany koa ny faratsiny ny fotodrafitrasa toy ny tsy fisiny ny takela-by famantarana, ny tsy fisiny ny jiro manazava iny lalan'iny. Toerana voatokana zany ho an'ny mpandeha tery dia matetika koa voafoaka le mpandeha amin'izay satria efa manana dia le maizina amin'ny toerana amin'ny alina indrindra koa zany maty le jiro indraindray dia tsy mahita ny olona dia lasa mivily lalana izy amin'izay, tsy fahampian'ny fahazavana koa zany. Antony ray mampirongatra lozam-pifamoivozana ihany koa tsy fahatombanana ara-teknika toy ny tranga Tetsambohijatovo, omaly alina olona 9 naratra mafy vokatry ny fatapahany isatry ny fiara ny fitateram-bahoaka 119. Androany atandro dia efa nisy fiara 119 tapaka isatra ihany koa Tetsambohijatovo ka naratrana olona iray. Lafim-baovao hafa tanteraka mbola lavitra ny ady ho an'ny olona manana toetena variry eto Madagasikara na eny amin'ny fiarahamonina indrindra eo amin'ny sehatry ny asa. Ho fanamafisana ny ady atao amin'ny fanilikilena ny olona manana toetena variry dia nisy ny atrikasa fampiofanana azy ireo izay nokarakarain'ny fikambanana Albinos Madagasikara nandritra ny herinandro izay ny farana androany. Jessica Miray, Andrira Kotomalala. Efa betsaka ny antsoantso sy ny fanentanana mikasika ny olona manana toetena variry eto amintsika na teto amin'ny fampahalalam-bavony MBS ihany azy. Saingy mbola mahatsiaro voailikilika ihany ny olona manana toetena variry, indrindra ny am-pianarana sy any amin'ny sehatry ny asa. Tsy aretina nefa ny variry fa toe-batana, izany hoe tsy mifendraka inona. Tena hoe tsy mitoetra dia mazava ho azy nefa ny karatra satria tamin'ny herinandro tetsika dia tranga tany kongo. Dika zany fa mbola miaina tanteraka anatin'ny tsy fandriampahalemana ny olona manana toetena variry fa isaorana ny dingana izay efa vita tamin'ny fiarahana teo amin'ny gendarmerie nefa na izany tsy ampy zany satria tsy ny gendarmerie irery ny tompona andraikitra afaka hiady sy hanampy amin'izany zany mbola mila ady ngeza zany. Ankoatra ny faniliana mbola misedra tsy fandriampahalemana ihany koa ny variry eto amintsika. Mbola miverimberina trano ny fakanan-keriny azy ireny. Ny fiandohany taona hatramin'ny volana aprily teo fotsiny trangana fakanan-keriny 7 nisy teto Madagasikara. Vao ny herinandro teo izao, zazavavy kely iray 12 taona nisy nakan-keriny tany Ikongo, saingy avotry dizandary sy ny fokon'olona. Ao amin'ny faritra fitovonana indray izao no tena saika ahitana trangana fakanan-keriny maromaro. Fe fampisitrahana zao ny olona manana toetena variry mbola azo lazaina latsa-danja manaporofo zany tamin'ny tranga misy na ny fanaovana tsinotsinona amin'ny sehatry ny asa, ny fanaovana discrimination amin'ny sehatry ny fanabeazana mbola manao. Antsika malalaka ny firenentsika, firenena izay na ny olona tipika ara mbola tsy misitraka ny zoan'ny feno mainka ny olona rehefa azo lazaina fa tsy mbola tanteraka zany fisitrahana zo. Manodidina ny 7 arivo hatramin'ny 1 alina izao ny isan'ny olona manana toetena variry eto Madagasikara, tsy mbola isa ofisialy. Ho fanamafisana ny ady atao amin'ny fanilikiliana dia misy ny fampiofanana ny mikambana eo anivon'ny Albinos Madagasikara ka nahitana solotena avokoa avy amin'ny faritra. Ny arahana ny asa tamin'ny firenena mikambana ny Albinism Africa Network ary ny fikambanana Albinos Madagasikara ity Atrikasa ity izay naharitra 5 andro.
anampy ny fialana andarana an-tsekoly ny fiakaran'ny saram-pianarana eny amin'ny sekolim-panjakana ho ny tompona fikambanana sady mpanakanto bodo razafindrazaka latsakambany ihany koa ny lentany fampianarana eny amin'ireny sekolim-panjakana ireny ka mila vahaolana aingana ny fikambanana izay tarindana ahitana taratra ireo olana ireo avokoa raha ny fanazavana nentiny androany afitra sondray be sy andry rakoto malala fahasahiranana lalina tsy fisinasany iray aman-dreny fidiram-bola tsy ampy tsy fanjary-tsakafo isan'ny miteraka ny fialanandaran'ny ankizy any an-dakilasy avokoa miaina izay ny fikambanana tsy miankina iray miantoka zaza sy ankizy sahirana manodidina ny 500 avy amin'ny fokotany 8 eto Antananarivo tanjona lavitrezaka no andrasana amin'ny fanjakana amin'ny fanatsarana ny tolom-pampianarana eto amintsika ny ady voalohany atao amin'ny fahasahiranana ary ataoko hoe afahana mamindra tendrombohitra na afahana manovana zao tontolo zao dia ny fanabeazana izay fanabeazana izay indrindra no ifamtohan'ny association Hag for Madagascar ny zavatra tena atahoranay aloha amin'ity taona ity dia betsaka indraiky io ny abandon satria miakatra ny inscription any amin'ny sekoly mpanjakana rehefa nanady ady zahay zany dia eo anelany ny any amin'ny EPP dia eo anelanelany ny mora indrindra dia 32 000 ariary ary ny akabeazany dia 50 000 ariary ary ny any amin'ny CEG ny any amin'ny CEG dia 80 000 ariary eo ary ny any amin'ny lycée dia 95 000 ariary 100 000 ariary sy 95 000 ariary eo zany no mbola anaovanay antsoavy ihany koa ny fitsimbinana ny zaza malagasy ary anaovana vaindohan-draharaha ny sehatra ny fanabeazana fa ny fanabeazana ny mponina ao anatin'ny firenena anankiray no antoko ny fampandrosoana sy ny entina mamaritra sy mandrefy ny mety androsoana ny firenena anankiray ny fanomezana fiofanana ho an'ireo mpampianatra satria raha niveau amin'izao fotoana izao rehefa jerena niveau any ankizy dia anisan'ny niveau latsaka somary latsaka ambany ny an'ny sekolim-panjakana izay tsy nitovy amin'ny taloha fa ny taloha fandrombahana ny miditra ny sekolim-panjakana ary mahita tsika fa ireo olobe sy ny ataontsika hoe ny avaram-pianarana teo aloha dia niandra tany amin'ny sekolim-panjakana ny akabeazan'izy ireo voaka tamin'ny sekolim-panjakana ka tokony hiverina ho rehare ny sekolim-panjakana anaovanay antsoavy izany fanambarana ny hery sy ny fiaraha-mentana no ahafahana manosika ireo zaza malagasy hisitraka fampianarana ho tonga fampandrosoana marina ny firenena ankoatra ny fiahina ireo zaza marobe amin'ny fianakaviana sahirana sy tsy misy pia ireo dia isan'ny tanjona lavitrezaka ny anangana hevitoerana anamaivana ny fampisitrahana azy ireo fampianarana fa eo ihany koa ny itrandrana ny talenta ananany tsirairay ho tonga fampivoarana anisan'ny fampianarana ihany koa ny kolotsaina ahafahana ihany koa manitatra n'izay ambaindain'ny ati-doko ahafahana miketrika sy mamorona ka ao anatin'ny finavinanay mihitsy ny ampivoatra andreo ankizy ireo ao anatin'ny sehatra fifaninanana ao anatin'ny sehatra famoronana ka ny seho mety ataonay rehefa voabolabola satria mbola miantso bénévole artiste zay artiste mpampianatra mandihy artiste théâtre fiahina ara-tsakafo sy ara-pahasalamana nisy ihany koa ny fizahana maso natao tamin'ireo mpikambana ka androany nanolorana azy ireo ny solomaso fiaraha-miasa avy amin'ny fikambanana avy any ivelany naomby ary ho tratra tsy ho ela ny tanjona napetraka amin'ireo fandarana asa maro iarana amin'ny UNFPA na ny tahirim-bola ny firenena mikambana momba ny mponina no tanterahina tetsy anosy ny fionan'ireo mpiara-miombinantoka nandrefesana ny asa vita sy famaritana viana 422 ho an'ny fiara-miasa vaovao fanadiadiana ao anatin'ny famaranana ny fandarana asa fahavalo iarahan'ny Madagasikara amin'ny UNFPA na ny tahirim-bola ny firenena mikambana momba ny mponina dia nisy ny fampahafantarana ny asa vita nandritra ny enim-bolana voalohany ho an'ny taona 2023 mifanandrify indrindra amin'ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza ary ireo rehetra manodidina izany afa-po izy ireo raha ny tombana natao particulièrement en matière de santé maternelle, en matière également de couverture de planification familiale. Je note quand même que la couverture en matière de contraception, l'objectif de 60%, selon les premiers résultats, l'objectif de 60% va être atteint parce que nous sommes déjà à plus de 50% à mi-parcours. En matière également de santé maternelle, nous avons également noté des résultats en matière d'accouchement assisté et en matière également de prise en charge. Donc
Donc je pense qu'en général, les résultats sont satisfaisants. Nisy ihany koa ny tombana sy ny fifanakalozana ahafahana mametraka ny fandaharana asa matotra manaraka aritra hatramin'ny taonina 2024. Fandiniana ny vaindohan-draharaha anohizana ny fiara miasa oviana lavitrezaka maharitra mifandraika indrindra amin'ny fampandrosoana 34. Pejy ny fahasalamana ny fanaovana fitiliana ihany no ahafahana misoroka ny fahajambana. Atoetena amin'ny maso no mitarika ny olona iray solana amin'ny fahitana ho ny mpitsabo maso. Azo atao ihany koa ny mihinana karazana legioma misy otrikaina manampy ny maso. Fanadihadiana eo amin'ny sary sy rindran-tsary ny Andry Rakotomala. Olona 5 tapitrisa manerana izao tontolo izao na iny sampandrara maneran-tany misana ny fahasalamana ho jamba tamin'ny taona 2024. Ho antsika eto Madagasikara araky ny taritra an-gazety avy amin'ny eo anivon'ny hôpitaly lehibe HGR ny taona 2024 20% ny olona voan'ny areti-maso katarakta dia tanora avokoa. Toe-batana ny areti-maso ary mila rahana akaiky mba tsy hitera-doza. Misy karazany ny areti-maso ao ny olona tsy mahita lavitra, ao ny olona tsy mahita akaiky, dia ao koa ny olona izay avy nandalo fandidiana tsy maintsy mila solomaso hikorrigena ny vision. Dia iny moa zany efa mandavataona iny ananan'ny olona iny foana ilay aretina dia tsaboina amin'ny alalan'ny solomaso. Dia ny ankoatr'izay le hoe rehefa andro ririnina ve misy areti-maso arakaraky ny olona indraindray misy allergie. Le tsy mazaka rivotra sy ny hazavana sy ny vovoka ireny mety mahatonga areti-maso dia mila manantona mpitsabo ihany koa rehefa sendra misy sinina na ohatra manodidina misy ranomaso ohatr'izay. Dia isaky ny herintaona mila atao contrôle foana ny maso ho an'izay olona manana aretina mila solomaso moa zany. Asoroana nefa ny fitaran'ny areti-maso mba tsy ho tonga amin'ny fahajambana. Zany tsy afaka soroana satria efa voajanahary izy io, satria le maso mihitsy no zany hoe misy rehefa tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy zany mahatonga anazy hoe solomaso mikorrigena anazy. Ankoatr'izay moa zany hoe ny mila ezahana tsy ho reraka be loatra mba hitsinjovana ny faharerahan'ny maso dia sy ny fihinanana vitamine A indrindrindrindra ny karoty sy ny voankazo dia anisan'ny mampitombo hery an'ilay maso koa zany. Manodidina ny 2 tapitrisa ariary ny fandidinan'ny katarakta iray raha ny fantatra. Olana goavana nefa ny tsy fisian'ny hoenti-manana. Eo koa ny fahalaviran'ny toeram-pitsaboana ho an'ny any amin'ny tany lavitra andrina ka mety hampanano sarotra ny fitsaboana sy ny fanaovana fitiliana ny areti-maso. Ny tsy fanakekezana sy ny fampiasana écran matetika sy ela loatra dia misoroka amin'ny mety ho fihetsehan'ny areti-maso haingana. Eo ihany koa ny fihinanana karazan-tsakafo toa ny karoty, ny ronono, ny kiwi, ny epinara sy ny maro hafa dia manampy amin'ny fisorohana ny areti-maso izay avokoa. Vaovao ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena nandrobaka medalie ny Madagasikara hatramin'izao tao anatin'ny lalao francophonie andiany fasivy natao tany RD Congo. Laharana 12 no misy antsika amin'ireo firenena 7 ampandray anjara. Medaly volamena 2 ary volafotsy 4 no rombany atleta malagasy tao anatin'ny 7 andro. Volamena iray no rombany Sidonie Fiadanantsoa teo amin'ny azakazaka 100 metatra. Ilay mpanao sary hosodoko Christiany Ratovy kosa no nazo medaly volamena faharoa. Ny taranja lutte, tenisy ambony latabatra, judo ary sary sokitra no nazo ireo medaly volafotsy. I Maroc no mitana ny lalana voalohany hatramin'izao izay nazo medaly volamena 4 Roumanie no manaraka azy manana volamena 1 ary Cameroun eo amin'ny lalana fahatelo manana medaly volamena 4. Mbola manana fahafanandrobaka medaly i Madagasikara ao anatin'ny 3 andro afaran'ny lalao. Anisan'ireo andrasan'ny Laura Rasoanaivo eo amin'ny taranja judo vehivavy latsaky ny 70 kilao izay tafakatra amin'ny dingana famaranana. Farany eo amin'ny maresaka avy any ivelany nanao fanambarana ny siny amehana na ny état d'urgence ny gouvernemanta fédéral ao Ethiopia nanomboka androany. Vokatry ny fifandonana teo amin'ny miaramila sy ny vondrona tafika atao amin'ny faritry ny amarany avaratry Ethiopia no antony. Ravirazafimaina sy Andry Rakotomala. Sarotra ny mifeny ady eo miaramila sy ireo vondron-tafika nasionalista ao amin'ny tanànany Amara ho ny praministra Ethiopiana Abiy Ahmed. Nandritra andro taona nefa niarany ady ireo hery ireo tany Tigray teo anelanela novambra 2024 sy novambra 2024 saingy nanomboka ny fanotra tao rin'ny fanambarany gouvernemanta Ethiopiana fa ho sarany ireo vondron-kery samihafa izay efa nitsangana nandritra ny 12 taona mahery.
Ny hevitra ireo nasionalista ao Amara fa hanena ny vondrikely eo aminy no tanjon'ny fanjakana tamin'izany. Na izany aza tsy mbola mazava na Ethiopia iray manontolo ao anaty amehana na ity tanàna kely ity ihany. Namaly ny fitakian'ireo tompony andraikitra ao Amara ihany izahay ho ny Praiministra. Marina fa mazovany isan'andro ny herisetra ary manontona ny filaminana anatiny izany any Ethiopia. Ny antso amin'ny fampitsarana izay mety endrika herisetra ny governemanta ary ametraka fitaovam-piadiana. Tsy ivona mofa firenena afrikana faharoa bepony indrindra Ethiopia, firenena mahantra ihany koa. Tapitra ny fampahalalam-baovao mankasitraka fenao nanaraka izany hatramin'ny farany. Atony mazatra ny fandaharana ahoana marina a Global News no raina ovitrany aoriana izao fampahalalam-baovao izao. Amin'ny 7 ora alina isy ny fandaharana manokana. Iarana amin'ny filohan'ny CENI Andriamatoa Dama Andrianarsedo eto amin'ny fahita lavitry ny NBS resahana indrindra amin'ny rara manodidina ny fifidianana ka anasananao anaraka izany. Aorian'izay kosa ny horonan-tsary mitondra ny lohateny hoe Insidious de Redor. Ny sampana fampahalalam-baovao tomboky lasy tongavy manome fotoananao rampitso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko.